Bonjour, e navy koa question ty e, andeha aminao ndraiky koa izy ty. Misy tantara zegny karaha ty a. Misy olo aroe mpifankatia be rô, miaraka fa ela io, rango rô mbala tsy haiko zegny, rô fa nifankatia, ndraiky jusqu'à rô fa be, rô ndraiky zegny mbala tsy niky nisy zanaka, ke nanapa-kevitry zegny rô nagnino ma izy koa tsika mbola mpifankatia be zao ty, izy koa miaraka mamono tegna, comme ça zegny fitiavagnatsika mandrakizay. Ah, tsy ratsy hevitry zegny ambarandreo. Bon, koa fa karaha zay basy, nanapa-kevitry rô amin'ny andra karaha zegny, atsika miakatra agnabon'ny building agnabo ao, atsika mitandatsika ambany agny, miaraka maty antsika, comme ça fitiavagnatsika mandrakizay. Ok, izy koa zegny fa navy tamin'ny andro nagnanaovagna le raha, pare anao raha vady, ya pare za, pare anao, ok. Nangala distance rô, nilomay aminjay. Tutututututututut, eto i saoty, nisery frein zay viavy, tsoiky karaha dessin animé misery frein igny. Lehilahy zegny allô, rosy nagnano. Ke lehilahy koa fa latsaka tagny magnangy zegny nijanona tagnabo taty, efa nivatsy parachute ndraiky zegny le lehilahy. Izy koa fa hitany fa ratsy raha, nasarogno zay parachute-nany, itsy tetry nidotso noranoro. Ke question mipetraka amizay. Azovy ny namadiky tamindrô, i lehilahy araiky fa nivatsy parachute sa i magnangy tsy nitsambokiny? Raha ohatra zegny izy koa magnangy iny nitsambokiny tagny, nefa i tsisy parachute, lehilahy zay nivatsy parachute tato. Kanefa ndraiky zegny lehilahy igny fa pare tsambokiny, magnangy ndraiky sery frein tsy nitandatsaka tagny. Ke azovy zegny namadiky tamindrô? Aminao fagnontaniagna.